Tu es saint, tu es saint. Toutes les générations devant lui prosterner entonnent ensemble un cantique à l'agneau. Ceux qui nous ont précédés et ceux qui nous suivront entonneront ce cantique à l'agneau. Et ton nom est le plus grand, et ton nom est tout puissant, et ton nom est au-dessus de tout. Puissance, autorité, royaume et dignité, et ton nom est au-dessus de tout. Et les anges acclament que tu es saint, l'univers proclame que tu es saint, et tu es glorifié, Dieu très saint, à jamais tu es saint. Vous qui l'a pardonné, vous qui l'a racheté, venez chanter ce cantique à l'agneau. Vous qui l'a libéré, vous qui portez son nom, venez chanter ce cantique à l'agneau. Nos voix résonnent pour l'éternité, et les anges acclament que tu es saint, l'univers proclame que tu es saint, tu es glorifié, Dieu très saint, à jamais tu es saint. Et tout ton peuple crie, tu es saint, toi le roi des rois. Tu es saint, Dieu d'éternité. Tu es saint, à jamais tu es saint. Ton nom est le plus grand, et ton nom est tout puissant, et ton nom est au-dessus de tout. Puissance, autorité, royaume et dignité, son nom est au-dessus de tout. Oh Jésus, ton nom est le plus grand, ton nom est tout puissant, ton nom est au-dessus de tout. Puissance, autorité, royaume et dignité, ton nom est au-dessus de tout. Et les anges acclament, tu es saint, l'univers proclame, tu es saint, tu es glorifié, Dieu très saint, à jamais tu es saint. Et tout ton peuple crie que tu es saint, toi le roi des rois. Tu es saint, Dieu d'éternité. Tu es saint, à jamais tu es saint. Tu es l'éternité, tu es saint, à jamais tu es saint.
toute éternité. Oui, tu es saint, à jamais tu es saint. Aleloia, aleloia. Mba raisinao anieny saotra aterinay izao. Aleloia. Atodrintsika ho an'ny tompo lehibe tokoa ny saotra, ny dera, ny haja dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Saorantsika azy izany.
Mbola faly miarabanareo tsiraray avy aho amin'ny anaran'i Jesosy Tompo anio alakamisy faraika amby roapolo ny volana Mai 2026. Ry hava malala ao amin'ny Tompo, sorantsika ny Tompo satria mbola nomeny fotoana isika ahafahantsika mivory toy izao. Ahafahantsika indray mihaona eto hideran'Andriamanitra ankalaza azy, anaja azy, anome voninahitra azy. Aleloia, aleloia. Ary antsony Yeshua Masia satria izy no Andriamanitra antsika. Ary indrindra ihany koa hiderany fanahy masina isika satria fantatsika tsara fa amin'ny alahady ho avy izao dia Pentekosta. Izany hoe andro fahatsiarovana nilatsahany fanahy masina izany, nameno ny fanahy masina an'ireo mpianatry ny Tompo tamin'izany fotoana izany. Aleloia, aleloia. Tsy miandry ny andro Pentekosta isika tompoko vao ho feno ny fanahy masina, fa tokony ho feno ny fanahy masina foana isika isan'andro ao amin'i Jesosy satria izay no tena tokony isika zanak'Andriamanitra. Aleloia. Tsara ny tompontsika, deraina izy, ankalazaina izy, ary masina sy lehibe indrindra izy ka hivavaka aloha isika hidera azy, hiantso azy amin'izao andro alina mangina izao. Manasa anao mihitsy aho hiantso ny Tompo Andriamanitra, izy mihitsy no antsovy hiditra ao amin'ny toerany masina isika. Izany hoe matoa tonga eto dia hivavaka hitady an'i Jesosy hiditra ao amin'ny tempolo masina ao an-danitra ao ambony ao ankalaza azy, anaja azy, hiantso ny Tompo hanandratra azy amin'ny fiainantsika. Ataovy ny vavakanao Tompo, aza mijery olona, aza miandry olona, fa ianao sy ny Tompo irery dia efa zava-dehibe satria izay isika tsiraray avy no hiditra any an-danitra ka atsovy Jesosy dia anatrikanao izy rehefa tena feno ny fanahy anao, ka hivavaka antsika Tompo, hiantso ilay Tompo Andriamanitra antsika ary koa hiantso ny fanahy masina ameno antsika sy hitarika antsika eto amin'izay tokony ampianariny antsika anio, ampairezany antsika alohany amin'ny fotoana izay hiavin'ny fahatsiarovana nandrotrahany ny fanahy masina tamin'itsika, nandrotrahany iray ny fanahiny tamin'itsika. Hivavaka antsika Tompo. Misaotra ray malala satria Andriamanitra masina sy mahery ianao. Andriamanitra lehibe indrindra ianao, Yeshua Masia. Misaotra anao izay ary mideranao, mankalaza anao satria tsisy toanao. Misaotra ray malala satria ianao no nahary anay, ianao no napindrana ny fofinaina izay anatinay tsiraray avy. Tsisy anay ray malala fa anao avokoa izao rehetra izao. Tsisy anay fa anao avokoa, na ny tenanay, na ny fofinainay, na ny mombanay manontolo iray eo dia anao irery ihany. Ka indreto izay zanakao tsiraray avy eran-tany Jesosy miantso anao, mideranao, mankalaza anao amin'izao andro alina mangina izao. Ianao irery ihany no mendrika ho deraina, ianao irery ihany no mendrika ho ankalazaina, ka manasa anao izay Jesosy Tompo mitongava amin'ny toerana misy anay tsiraray avy. Okanao Jesosy hiaino anay, okanao Jesosy hanatrika anay Jesosy satria mitady anao izay. Ianao no Tompo Andriamanitra, ianao no ivorianay eto Jesosy malala ianao no mendrika ho miamboninahitra Jesosy ianao no antsonay, ianao no tadiavinay Jesosy Tompo satria ianao ilay mpamonjy tonga lafatra. Ianao rery ihany no mpanjaka ny mpanjaka, le roi des rois, seigneur des seigneurs. Ianao rery ihany Jesosy ka mendrika ho deraina ianao, mendrika ankalazaina ianao. Ianao ny Tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Ianao lay masina indrindra. Ianao rery ihany ray malala lay masina, lay telo fahiray. Misaotra anao izay satria mbola afaka miantso anao. Oka ianao hanova nay tsiraray avy eto, oka ianao hanamboatra nay tsiraray avy eto, oka ianao hamangy ny tokantranonay tsiraray avy, oka ianao hamangy ny amponanay tsiraray avy. Ka midirantsehatra Jesosy enoy izao fotaom-bavaka izao, enoy izao fivoriam-bavaka izao, mangataka ny fanahy masinao. Oka ianao fanahy masina ameno anay tsiraray avy, oka ianao fanahy masina hiasa aminay tsiraray avy. Oka ianao hanokatra ny masom-pananay tsiraray avy fanahy masina, oka ianao hiteny aminay
araka ny fahazaranao fanahy masina satria ianao no Andriamanitra, ianao rery ihany no lehibe indrindra fanahy masina, ka miantso anao izay satria ianao no Andriamanitra tompo izao rehetra izao. Ianao ilay voalohany, ianao ilay farany fanahy masina o, ka miantso anao izay. Oka ianao nitarika izao fotoana izao, oka ianao no hanokatra ny sofina itsiraray avy. Jesosy tompo mangataka ny ranao, mangataka ny hery sy ny fahefana Jesosy hiasa amina itsiraray avy Jesosy ka ianao fa niteny roainy ny devoly, ka miaranao Jesosy no andidina sy androany eny asan'ny fahavalo rehetra zay mitady anelingelonay tsy manan-kery tsy manam-pahefana zany faroahany amina raha Jesosy avy any Nazareta dia andavaky ny helinareo Satana tena amin'ny raha Jesosy andavaky ny elo ny plasinareo miala ny asa maty be izay loba rehetra dorona amin'ny raha Jesosy andavaky ny elo ny plasinareo miala amin'ny devoly mpampiady rehetra devoly mpanimba tokantrano devoly mpanimba ny asan'Andriamanitra dia fodoroina amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy andavaky ny elo ny plasinareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana ivarisanareo miala ny devoly mpandrava fianakaviana mpandrava ankohonana potena amin'ny raha Jesosy ravaravana amin'ny raha Jesosy andavaky ny elo ny plasinareo miala nareo miala ny devoly mpiteniteny foana miala ny devoly mifahatezerana dorana amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy andavaky ny elo ny plasinareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana Beelzebuba efaresy anao ka fodoroina amin'ny raha Jesosy potena amin'ny raha Jesosy andavaky ny elo ny plasinao ny devoly fitenena andratsy miala ianao ry Lucifera dorana amin'ny raha Jesosy miala amin'ny tokantranonay miala amin'ny tenanay miala amin'ny asan'Andriamanitra dorana amin'ny raha Jesosy dorana amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy andavaky ny elo ny plasinao miala ianao potena amin'ny raha Jesosy ravaravana amin'ny raha Jesosy ravaravana amin'ny raha Jesosy miala ny devoly ny fifosana devoly ny fankalana rehetra fodoroina amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy andavaky ny elo ny plasinareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana efaresanareo miala amin'ny ankonanay miala ny devoly aliko fahafatesana fodoroina amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy miala amin'ny tokantranonay miala amin'ny asan'Andriamanitra dorana amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy efarisanareo tompotena amin'ny raha Jesosy efarisanareo miala ianareo miala ny devoly ny accident fodoroina amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy andavaky ny elo ny devoly ny accident tsy manan-kery tsy manam-pahefana efaresy ny devoly ny accident dorana amin'ny raha Jesosy miala devoly mpitondra aretina rehetra miala devoly mpitondra aretina mandringana miala devoly mpitondra aretina dia tena amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy devoly mpitondra aretina miala amin'ny tenanay miala amin'ny tenanay dorana amin'ny raha Jesosy miala amin'ny ankonanay potena amin'ny raha Jesosy miala aminay dorana amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy fodoroina amin'ny raha Jesosy devoly mpitondra aretina rehetra miala nareo potena amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy andavaky ny elo plasinareo fa tekolo fanahy masina izahay dorana amin'ny raha Jesosy potena amin'ny raha Jesosy efaresy devoly mpitondra aretina rehetra dorana amin'ny raha Jesosy miala devoly aliko fahafatesana dorana amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy miala amin'ny tokantranonay miala amin'ny ankonanay miala amin'ny tenanay dorana amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy feu raha Jesosy mandravarava miala nareo miala devoly Jezebela dorana amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy devoly Jezebela tena amin'ny raha Jesosy efaresinareo dorana amin'ny raha Jesosy miala nareo miala devoly zazavindrano dorana amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy andavaky ny elo ny plasinareo fodoroina amin'ny raha Jesosy miala amin'ny tokantranay miala amin'ny tenanay dorana amin'ny raha Jesosy miala devoly mifankalana rehetra ny fanafiana fahavalao amin'ny alalan'ny écran fodoroina amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy dorana amin'ny raha Jesosy mitafiky ny fahavaloatra tsisy ambinina zany mifankalala mifanenjena rehetra dorana amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy potena amin'ny raha Jesosy raha Jesosy mandravarava raha Jesosy mandravarava flesy rehetra zay rehefa fahavalo efa ny mpamosavy zay mitady anafikanay tsisy ambinina zany dorana amin'ny raha Jesosy potena amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy tsy mahakasikanay zany miala ny devoly ny ozona rehetra miala ny devoly ny sampy rehetra tena amin'ny raha Jesosy ravaravana amin'ny raha Jesosy dorana amin'ny raha Jesosy miala devoly manampy tsofina rehetra dorana amin'ny raha Jesosy miala devoly manampina fana rehetra dorana amin'ny raha Jesosy andavaky ny elo ny plasinareo ravaravana amin'ny raha Jesosy ravaravana amin'ny raha Jesosy ravaravana amin'ny raha Jesosy raha Jesosy mandravarava dorana amin'ny raha Jesosy potena amin'ny raha Jesosy miala devoly fanahirana rehetra dorana amin'ny raha Jesosy ravana amin'ny raha Jesosy andavaky ny elo ny plasinareo efaresinareo ravaravana amin'ny raha Jesosy ravaravana amin'ny raha Jesosy raha Jesosy mandravarava raha Jesosy mandravarava fahavalo rehetra tsy manan-kery tsy manam-pahefana efaresinareo raha Jesosy
mandrakotra anay miala andeha volon-dragona fody roina amin'n'Ra Jesosy, potena amin'Ra Jesosy, ravaravana amin'Ra Jesosy, tapatapana ny rambon-dragona, tapatapana ny rambon-dragona, feu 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 feu, Ra Jesosy mandravarava, Ra Jesosy manapotipotika, ravaky ny elo plasinareo miala de volomena rana ela, miala de volomena rana tranainy fody roina amin'Ra Jesosy, fody roina amin'Ra Jesosy, ravaravana amin'Ra Jesosy, ravaky ny elo plasinareo miala de volo-blokazy rehetra, fody roina amin'Ra Jesosy, torona amin'Ra Jesosy de volo-blokazy rehetra, torona amin'Ra Jesosy, torona amin'Ra Jesosy, torona amin'Ra Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, ravaky ny elo plasinareo, miala ny asa maty satana rehetra na voatonona na tsy voatonona, ny fanaratsy rehetra zay mielo elany ambadibadika any de fa fody roina amin'Ra Jesosy, afatotra amin'Ra Jesosy de atsika ny ravaky elo any plasinareo, any plasinareo, oka tompo ny ranao Jesosy andrakitra mangatany Ra Jesosy ianao andrakotra ny tokantranonao sy manodidina anao, mangataka ny ranao Jesosy andrakotra nay tsiraray avy, rakofy amin'ny ranao Jesosy zanakao tsiraray avy eto, rakofy amin'ny ranao Jesosy ny toerana misy anay tsiraray avy Jesosy, rakofy amin'ny ranao, rakofy amin'ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy no ilainay, rakofy amin'ny ranao Jesosy malala, oka ny ranao no manda afo manodidina anay, oka ny ranao manda afo manodidina anay Jesosy, rakofy amin'ny ranao Jesosy ny ankonanay tsiraray avy momba anay manontolotoko, rakofy amin'ny ranao Jesosy, ka misaotra Jesosy midera mankalaza anao, ka mitenena fanay masina faniananao izay, ianao le fanay ny iray, fanay lehibe indrindra, ianao rery ihany no mendrika jaina, ka misaotra fanay masina, misaotra Jesosy, misaotra ray malalany voninahitra ho anao rery ihany. Alleluia, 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 alleluia. Amen, amen, amen. Amen. Alleluia. Rehefa malalo amin'ny tompo saotran'i Jesosy tsika, satria ny tompo no nanampy antsika teo, ny anjelin'ny tompo nanampy antsika nandroaka ny fahavalo, ary ny rany Jesosy no mandravarava ny fahavalo rehetra, satria izy ilay lehibe indrindra, ary fanay masina no miasa ao anatintsika sy eo amintsika, rehefa zany isika de fanay masina mihitsy no miasa, fa isika de fitaovana fotsiny ihany, ka isaorantsika lehibe ny tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Alleluia. Ny ten'Andriamanitra zany anio dia efa nitenako tamin'ny talata fa momba ny amin'ny fanay masina, satria ny fanay masina dia amin'ny Pentecote ho avy zao, amin'ny alahady ho avy zao dia fankalazana ny amin'ny zany amin'ny fanay masina, ny fanay masina de ny fanain'Andriamanitra izany, ka izay no ity herinandro ity zany dia ny talata sy ny alakamisy anio dia momba ny fanay masina zany no hoentin'ny fanay masina eto ampaherentsika, satria izy no patron, izy no mitondra ny asa, fa zao dia fitaovana fotsiny ihany. Tamin'ny talata isika dia nahita momba ny amin'ny atao amin'ny bokin'ny Korintiana, momba ny amin'ny tsika no tempolin'ny fanay masina. Asa natadidinao raha tetinao tamin'ny talata izany, momba ny amin'ny isika dia tempolin'ny fanay masina. Ka manao ahoana moa isika raha tempolin'ny fanay masina? Tokony tena homendrika tokoa zany ho an'Andriamanitra raha tena tempolin'ny fanay masina tokoa zany isika, ary ny tenin'Andriamanitra zay tonga tamin'ny talata dia nanambara ny amin'ny hoe mila mandositra ny fijangajangana izay fahotana rehetra ataon'ny olona dia ny ivelan'ny tena ihany, fa ny mpijangajanga zany dia tena hoe manota miantra amin'ny tenany, de mila miala amin'izany. De efa nivavaka antsika teto tena hoe nangataka famindram-pon'ny tompo mihitsy hiala amin'ny ratsy rehetra, de tena hoe tokony tena homendrika ny amin'ny mahatempoly ny fanay masina antsika izany, satria ny tompo dia ilainy tsika ho masina, ilain'Andriamanitra tsika ho masina toa an'Andriamanitra. Izany teny izany dia niraisintsika ny koa atao amin'ny bokin'ny Leviticus izay efa miverina matetika mihitsy, satria zay tiany fanay masina ihany no ambara eto zany. Zay tiany ihany no ambara eto dia efa naverina kosa ny teniny, navery zany ny teniny tamin'ny talata momba ny amin'ny hoe isika zany mila tsika masina, satria ny tompo Andriamanitra antsika dia izy masina. Any amin'ny Leviticus 19:1-2 zay no teny tonga tamin'ny talata teo. De ny anankiray momba ny amin'ny ilay tsika no tempolin'ny fanay masina dia ao amin'ny bokin'ny Korintiana voalohany 9:9-10 ka hatramin'ny 12. Dia anio zany isika dia anoy momba ny amin'izay tenin'ny fanay masina izay. Horaisintsika ny ao amin'ny asan'ny apôstôly, asan'ny apôstôly toko 2 manambara ny amin'ny fotoana natongavan'ny fanay masina tamin'ireo apôstôly. Dia amin'ny asan'ny apôstôly toko 2 izany dia ho vakiantsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy
fahefatra no vakiantsika. Asan'ny apôstôly toko faharoa andiny voalohany ka hatramin'ny fahefatra no vakiantsika. Dia tonga de vakiantsika ihany koa andiny fahaefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny raika amby roapolo vakiantsika koa zany io. Vakiantsika ny asan'ny apôstôly toko faharoa andiny voalohany ka hatramin'ny fahefatra, tonga de midina isika eny amin'ny andiny fahaefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny faharaika amby roapolo. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titra ato amin'ny baiboly koa dia hoe any Jerosalema, ny nirotsahan'ny fanahy masina. No ny tonga ny andro Pentekosta dia teo amin'ny toerana iray izy rehetra, ary nisy feo tonga tampoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery mifofofofo, ka nanenika ilay trano ny angonany. Ary nisy lehilahy maro mitarehina afo niseho taminy, izay nizarazara ary nipetraka tamin'izy rehetra isan'olona. Dia samy feno ny fanahy masina izy rehetra, ka niteny tamin'ny fiteny maro samihafa araka ny nampitenenany fanahy masina azy. Andiny fahaefatra ambin'ny folo. Ny titra dia mivaky toy izao na raha Jesosy Tompo hoe nitoriteny tamin'ny vahoaka i Petera. Diny fahaefatra ambin'ny folo. Nitsangana i Petera sy ny raika ambin'ny folo lay dia nanandra-peo ka niteny tamin'izy ireo hoe ry lehilahy jiosy sy izay rehetra monina eto Jerosalema, aoka ho fantatrareo izao ka enoy ny teniko. Tsy mamo araka ny hevitrareo, tsy akory ireo, fa vao ora fahatelo ihany izao ny andro. Fa izao ilay nampilazana any Joela mpaminany hoe amin'ny andro farany, hoy Andriamanitra, no anjotrahako ny fanaiko amin'ny nofo rehetra. Ny zanakareo lahy sy ny zanakareo vavy dia aminany. Ny zatovinareo dia hita fahitana. Ny lay antitrareo dia hanonofy. Ary ny mpanompoko na lahy na vavy dia anjotrahako ny fanaiko amin'izany andro izany ka aminany. Anisy fagagana eny amin'ny lanitra ambony aho, ary famantarana amin'ny tany ambany. Dia rà sy afo ary setroka manjavona. Ny masoandro dia hiova ho aizina, ary ny volana dia ho rà. Alohan'ny hatongavany andro ny Tompo, dia ilay sady lehibe no malaza, ary izay rehetra hiantso ny anaran'ny Tompo dia ho voavonjy. Amen. Aleloia, aleloia. Io ry havana zany no teny hoentintsika amin'ny ivavahantsika rehefa avy eo. Tsy ho hazavaiko lavabe le izy, fa oka ianao afaka mamaky mihitsy ianao ny toko faharoa manontolo, afaka vakianao mihitsy ny toko faharoa manontolo satria tsy ho vakiako avokoa izany, fa afaka vakianao ny toko faharoa manontolo azahoanao mihitsy fanazavana lehibe hoentin'ny fanahy masina aminao rehefa mamaky miadana ianao de mangataka aminy alohan'ny hamaky teny hoe fanahy masina ampianaro ampalalao izay tianao ambara. De mifantoka tsara ianao mamaky ny teny de ny fanahy masina no anazava aminao ny teny. Raha misy tsy mazava aminao moa dia azonao atao ny mikontakte ahy izay fantatrareo fa ato amin'ny YouTube dia misy ny coordonnées afaka mikontakte ahy ianao raha ohatra ka misy zavatra tianao antaniana momba ny amin'ny tenin'Andriamanitra izay vakinao ka tsy mazava aminao na koa anambara zavatra hafa dia azonao atao ny manoratra amiko raha ao amin'ny WhatsApp zany de manoratra aloha zany satria raha miantso ianareo dia za zany aloha mandray soratra aloha zany zako, mamaky soratra moa zany fa tsy midécrocher zany zako satria mbola mila zany mbola mila fotoana zany zako vao mamaly olona zany izay miantso ahy zany fa afaka manoratra ianao dia hitako ny soratranao dia am'izay afaka ho mamaly ny soratranao. Aleloia. Afaka manoratra email koa ianao tompoko. Dia eto zany araka ny teneniko hoe afaka vakinareo zany ny toko faharoa manontolo, alalanao bebe kokoa zany tiany Tompo ho ambara. Dia eto zany dia amin'ny alahady ho avy izao. Amin'ny alahady ho avy izao dia fahatserovana ny nanjotrahan'Andriamanitra ny fanainy tamin'ireo mpianany tamin'ny fotoanan'i Jesosy
izy efa tonga tany an-danitra niakatra any an-danitra izany. Voatsela isika no nankalaza ny amin'iny ekaran'i Jesosy tany an-danitra. Dia anio zany isika dia anambara indray momba ny amin'ny nandrotrahany ray ny fanainy tamin'ireo mpianany izany. 20 ny isan'izy ireo tao amin'ny chambre haute, tao amin'ny efitrano ambony. Ry havana, eto zany dia mila fantatsika tsara fa ny fanahy masina dia raisina avy amin'Andriamanitra. Andriamanitra Jesosy Tompo zany no manao batisantsika amin'ny fanahy masina sy afo. Any amin'ny Jaona 4 manambara an'izany mihitsy. Any amin'ny Jaona azafady soraisitsika kely aloha zay raha mantsy le verset satria tsy mety raha ohatra ka hoe diso bokony Matio azafady boky Matio manambara an'izany mihitsy. Matio 7. Matio 7 dia 1:11 manambara zany fa i Jesosy no manao batisa amin'ny fanahy masina sy ny afo. I Jaona mpanao batisa no niteny teto. Matio 7 1:11 ovakiko niteny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre dia hoe ny amin'ilay ho avy. Izao dia manao batisa anareo amin'ny rano ho amin'ny fibebahana, fa ilay avy ao aorianako no mahery noho izao, ka tsy mendrika anaisotra ny kapany aza aho. Izy no anao batisa anareo amin'ny fanahy masina sy ny afo. Amen. Alleluia, alleluia. Jesosy Tompo no manao batisa antsika zany amin'ny fanahy masina sy ny afo. Alleluia. Jesosy Tompo no manao batisa antsika amin'izany. Dia eto zany ato boky ny asan'ny apôstôly dia manambara ny amin'ny batisa ny fanahy masina sy ny afo tonga tamin'ireo mpianatra ny Tompo tamin'izy ireo niandry. Ny Tompo mihitsy niteny tamin'izy ireo mila miandry izy ireo ao amin'ny toerana eo ambony io zany ny Tompo mihitsy nampaniraka izy ireo niandry tsy etsiketsika ao aloha, satria tsy afaka nandehanao ny asan'ny Tompo izy ireo raha tsy efa vita batisa ny fanahy masina. Alleluia, alleluia. Vita batisa ny fanahy masina. Alleluia. Afo mihitsy ny fanahy masina. Dia vakitsika ny 1 dia midiny tsika arak'izay tia ny fanahy masina azy. No tonga ny andro Pentekosta dia teo amin'ny toerana iray izy rehetra, ary nisy feo tonga tampoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery mifofofo ka nanenika ilay trano ny angonany. Alleluia, alleluia. Eto zany dia manambara fa izy ireo zany tamin'ny andro Pentekosta dia teo amin'ny toerana iray zany izy rehetra zany teo amin'ny toerana anankiray, ary nisy feo tonga tampoka zany avy tany an-danitra. Alleluia, alleluia. Nisy feo tonga tampoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery mifofofofo. Alleluia. Ka nanenika ilay trano ny angonany. Amen. Ry havana, alay fisarin-tsaina izany. Tonga zany dia nisy feo zany tonga tampoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery mifofofo ka nanenika ilay trano zany ny angonan'ireo mpianatry ny Tompo. Rivotra mahery ny fofofo. Ry havana, io tantara io dia Jesosy efa lasa tany an-danitra. Zany hoe tokony hanana finoana isika fa tokony ho zavatra miseho koa amintsika. Alleluia. Saorana ny tompony amin'ny mirakla izay seho amin'ny Tompo amin'ny côté aho. Engany mba ahazo fagagana koa ianao rehefa tena miorina tsara amin'ny Jesosy, satria ny Tompo mameo any zanany rehetra, ny ray mameo any zanany rehetra, ka rehefa ao amintsika dia ny Tompo mameo malalaka izany. Dia 7 ary nisy lehilahy maro mitarehiny afo niseho taminy, izay nizarazara ary nipetraka tamin'izy rehetra isan'olona. Amen. Eto zany dia mazava be mihitsy hoe ary nisy lehilahy maro mitarehiny afo niseho taminy. Hitan'izy ireo zany niseho tamin'izy ireo, izay nizarazara ary nipetraka tamin'izy rehetra isan'olona. Alleluia, alleluia. Nipetraka tamin'izy rehetra isan'olona. Hitan'ny maso zany. Ry havana, jereo fahalehibiazan'ny Tompo. Mazava be mihitsy hoe ary nisy lehilahy maro mitarehina afo niseho taminy. Niseho taminy, hitan'izy ireo zany.
ary nizarazara ary nipetraka tamin'izy rehetra isan'olona. Amen. Dia samy feno ny fanahy masina izy rehetra, ka niteny tamin'ny fiteny maro samihafa araka ny nampitenina ny fanahy masina azy. Amen. Dia eo zany le mirakla zany fa nanomboka misy eo. Ny fanahy masina no nipetraka teo amin'izy ireo tsirairay avy. Dia samy feno ny fanahy masina izy rehetra, feno ny fanahy masina. Ry havana, tokony ho feno ny fanahy masina koa isika. Tokony ho feno ny fanahy masina koa isika. Tokony tena ho feno ny fanahy masina mihitsy isika. Tonga dia hitantsika ry amin'ny 9:10. Alohan'izay aloha dia azavaiko kely fotsiny eo ampovoany eo. Ireo olona zany izay teo nanatrika teo dia gaga zany izy ireo satria samy nare ny fitenin'izy ireo zany, satria tsy mitovy fiteny zany izy rehetra teo. Izay olona tonga nanatrika teo zany dia nare fiteny araka ny izay niavian'izy ireo zany izy ireo. Dia tena gaga zany izy ireo. Dia andininy fa 4:10 tonga dia hidina amin'ny 4:10 isika. Nitsangana i Petera sy ny 1:10 dia nanandra-peo ka niteny tamin'izy ireo hoe, ry lehilahy jiosy sy izay rehetra monina eto Jerosalema, aoka ho fantatrareo izao ka ianoy ny teniko. Tsy mamo araka ny hevitrareo, tsy akory ireo, fa vao ora fahatelo ihany izao ny andro. Aleluia. Eto zany dia i Petera niteny hoe tsy mamo araka ny hevitrareo, tsy akory ireo, fa vao ora fahatelo ihany izao ny andro. Amen. Nieritreritra zany izy ireo hoe mamo zany ireo mpianatry ny tompo ireo. Satria rehefa feno ny fanahy masina isika tompoko indray tsy mahatsapa ny zavatra ataontsika. Izay mihitsy. Rehefa feno ny fanahy masina dia fanahy masina no mandidy sy manapaka, dia tena hoe tsy tsapantsika indray zavatra miseho amin'ny mombantsika zany, amin'ny tenantsika zany, fa ny fanahy iray no mameno antsika, dia tena hoe fenontsika, dia tena hoe ny fanahy masina no mitondra antsika zany. Aleluia. Dia 9:11 fa izao ilay nampilazaina any Joela mpaminany hoe, amin'ny andro farany, hoy Andriamanitra, no anjotrahako ny fanahyko amin'ny nofo rehetra. Amen. Ry havana, eto dia mazava tsara fa ny tompo Andriamanitra antsika ka tena hoe tiany androtraka ny fanahiny amin'ny nofo rehetra. Tiany androtraka ny fanahiny amin'ny nofo rehetra. Dia jerevo ny toeny ny zanakareo lahy sy zanakareo vavy dia aminany. Aleluia, aleluia. Ny zatovonareo dia hita fahitana. Afaka mahita fahitana ianao, afaka mahazo famezam-pahasoavana maminany na ny zanakao lahy na zanakao vavy, mazava be tena Andriamanitra eto. Ny zatovonareo dia hita fahitana. Aleluia. Ny lay antitrareo dia nonofy. Tokony ho tanteraka amintsika avokoa izany. Rehefa tena miorina tsara antsika ao amin'i Jesosy, rehefa mianaty fahamarinana sy fahamasinana. Izay ny bebahantsika raha ohatra mbola hoe tsy mahatsapa ianao ny hery fanahy masina aminao, satria mety mbola manao fiainana hafa ianao. 9:12 Ary ny mpanompoko na lahy na vavy dia anjotrahako ny fanahyko amin'izany andro izany ka aminany. Amen. Amen. Hitanareo zany, ny tompo Andriamanitra, izy dia miteny mihitsy eto hoe, ary ny mpanompoko na lahy na vavy dia anjotrahako ny fanahyko amin'izany andro izany ka aminany. Amen. Zany hoe rehefa mahatsapa mpanompon'Andriamanitra ianao, rehefa tanteraka amintsika ilay tempoly ny fanahy masina isika tahaka ny tao amin'ny Korintiana ndraisintsika tamin'ny talata, mendrika ho an'Andriamanitra, tena hoe anatiny sy ivelany madio, ara-panahy madio, ara-nofo mihitsy koa, fiainana ara-nofo koa madio, fa tsy mbola mandeha mijangajangana mbola hoe anatin'ny fofisana zavatra ratsy dia izay ny fanahy iray tafapetraka anatintsika. Izay le tempoly ny fanahy masina. Mazava be satria hoy ny teny tompo hoe, ary ny mpanompoko na lahy na vavy dia anjotrahako ny fanahyko amin'izany andro izany ka aminany. Amen. Tokony isika tena hoe mahazo famezam-pahasoavana daholo avy amin'ny tompo ny amin'ny iantsony antsika toy izany. Fa isika no misaraka amin'Andriamanitra, tafasaraka amin'Andriamanitra noho ny fahotantsika. Tsy ny tompo mihitsy akory no hoe tsy mandray antsika, fa isika no mbola mianatin'ny fahotantsika dia tsy miona amin'ny tompo. Amen. Zay le izy. Dia ny fanahy masina miala, satria ny fanahy masina tsy mipetraka anatin'ny fanahy, tsy miara-mipetraka amin'ny fanahy maloto.
Fanahy masina dia tsy mipetraka amin'ny trano maloto. Zay le hoe tempolo fanahy masina isika. Mila tsika manaja le tempolo fanahy masina, ilay tenantsika izany. Tokony tena jaintsika ny tenantsika dia tena hoe ahita ny voninahitran'Andriamanitra isika. Amen, amen, amen. Manao vamenana dia hoe tsy hitako ary ianao rehefa tena azonao tsara ny tenan'Andriamanitra. Aleloia, aleloia. Andifa sy ambin'ny folo. Anisy fagagana eny amin'ny lanitra ambony aho, ary famantarana amin'ny tany ambany. Dia rà sy afo ary setroka manjavona. Ny masoandro dia hiova ho aizina, ary ny volana dia ho rà. Alohan'ny hatongavan'ny andron'ny Tompo, dia ilay sady lehibe no malaza. Ary izay rehetra hiantso ny anaran'ny Tompo dia ho voavonjy. Amen. Hitanareo izany? Hoy zavatra lehibe, zavatra gravy be no hiseho alohan'ny andron'ny Tompo izany. Jerevo zavatra hiseho. Fagagana toy izany ho zakantsika olombelona ve? Ho zakantsika ve ny hijery zavatra toy izany hoe ny fagagana eny amin'ny lanitra zany, famantarana amin'ny tany ambany zany, eny ambony zany dia misy fagagana, ary famantarana amin'ny tany ambany dia rà sy afo ary setroka manjavona. Riavana. Dia rà hoy ny ten'Andriamanitra sy afo ary setroka manjavona. Ny masoandro dia hiova ho aizina. Hiova ho aizina io masoandro io. Rehefa hiova ho aizina io, ahoana moa zany no fahitantsika anazy? Efa nanao témoignage ihany tato momba ny amin'ny nahitako ny amin'ny faran'izao tontolo izao, naseho ny fanahy masina tamiko. Dia tena hoe maizina tanteraka, maizina tanteraka. Indroa no nahitako toy izany ny farandro naseho ny Tompo tamiko. Efa ato daholo izany vidéo izany. Tena hoe maizina tanteraka tompoko, maizina. Ka tena tokony hitandrina be isika. Ny masoandro dia hiova ho aizina, ary ny volana dia ho rà. Ny volana zany lasa ho rà. Tena ohatran'ny rà zany ny volana. Alohan'ny hatongavan'ny andron'ny Tompo, dia ilay sady lehibe no malaza. Dia ilay sady lehibe no malaza ny andron'ny Tompo ho avy io. Ary izay rehetra hiantso ny anaran'ny Tompo dia ho voavonjy. Amen. Any amin'ny bokin'i Joël 3:7, 1-5 afaka raisinao koa io teny io, mitovy ato amin'ny misy tovizana ato amin'ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly. Riavana, miantso antsika ny Tompo. Miantso antsika izy tena hoe hiverina amin'ny tanteraka, ary anao ny sitrapon'ny Tompo ireriany. Satria Andriamanitra marina sy mahitsy izy ary Andriamanitra tsara indrindra, ary ny fanahin'Andriamanitra izay izy ihany no apetrany ao amintsika rehefa tena mankatoa azy isika. Satria tokony ho tempolony fanahy masina isika, tokony ho tempolon'Andriamanitra isika, dia tena hoe ahafahan'Andriamanitra hitoetra ao anatintsika. Riavana, hivavaka isika, hitodra ny tenantsika ao anatrehan'ny Tompo, mangatà famindram-po aminy raha ohatra tsy tsapanao ny mombanao hoe tsy mbola hitoeran'ny fanahin'Andriamanitra ianao, ary misy foana korotana amin'ny fiainanao dia tsapanao hoe tsisy fanahy masina mihitsy no eo amin'ny fiainanao. Dia mangatà amin'ny Tompo, amindran'ny Tompo fo, amelan'ny Tompo anao mangatà aminy mba hanovany, satria Jesosy no manova. Tsika tsy mahay manova tena isika tompoko, tsy mahay manova tena isika, fa ny Tompo rery ihany, izy rery ihany, Yeshua Masia, izy rery ihany no afaka manova antsika. Tsisy mahay mampiana tena isika, fa rehefa tena manaiky isika anatona Jesosy dia hovainy isika, izy no manova antsika. Ka andohalika isika tompoko hitondra tenantsika eo anatrehan'i Jesosy. Raha afaka mandohalika ianao, dia koa ianao andohalika. Fa raha tsy afaka mandohalika moa ianao, ny Tompo no mahita anao raha tsy afaka mandohalika ianao. Andohalika isika tompoko. Favaka isika tompoko. Jesosy Tompo, indreto izay Jesosy mandohalika eo anatrehanao. Mandohalika Jesosy manantona anao, satria Tompo tsy mendrika akory izay.
tsy mendrika izay tompo a fa ratsy Jesosy. Efa very izay Jesosy a tamin'ny lalana tsy tokony ale nandehananay tsiraray avy, ka ny fanahy masinao Jesosy a dia tsy taminay fa nanalavitra anay, satria ianao dia Andriamanitra masina ary tsy tia ratsy ianao. Tianao izay tompo ho masina toa anao, tianao izay tompo ho tempolinao tokoa, satria izay no nanamboaranao anay, izay no nanamboaranao anay ray malala ho mba ho tempolinao isehoan'ny voninahitra. Tompo, mandoalika eo anatrianao izahay amin'izao andro alina mangina izao, mitondra ny tenanay tsiraray avy, mitondra ny momba nay tsiraray avy izay Esoa Masia, ka indreto izahay izay afaka mandoalika Jesosy io dia mandoalika eo anatrian'ny seza fiandriananao, mamindra fo amin'ireo tsy afaka mandoalika Esoa, mamela ny heloky ny tsiraray avy. Ianao no mpamindra fo sy miantra, ianao no mpamela heloka, ianao no mpanafaka, ka mifona aminao izay, mamela ny helokay, sasao amin'ny ranao ny momba anay manontolo, diovy amin'ny ranao ny momba anay manontolo, ny fisainanay sasao amin'ny rano soa, ny masonay sasao amin'ny rano soa, ny sofinay sasao amin'ny rano soa, ny vavanay sasao amin'ny rano soa. Okenao anala izay rehetra tsy nivoleny tananao ao anatinay, diovy amin'ny rano koa ny tananay, ny tongotray, ny momba anay manontolo. Sasao izay Jesosy amin'ny rano soa, izay nalatsakao teo ambony azy fijaliana Jesosy, ho famelana ny helokay, tompo malala ho, satria anao Jesosy no afaka manadio ny otanay amin'ny rano soa. Amboatra Jesosy, mamindra fo amin'ny tsy fankatoavanay anao, mamindra fo amin'ny zanakao tsiraray avy eto, okenao amindra fo aminay tsiraray avy, izay manatrika eto Jesosy io, izay mare izao fotoam-bavaka izao Jesosy, okenao amela heloka azay mibebaka aminao, okenao amanga ny tsiraray avy, okenao anavao ny tsiraray avy Esoa Masia, satria ianao rery ihany no mpanafaka, ianao rery ihany no mpanafaka fa tsy misy hafa ary tsy misy Andriamanitra hafa, satria raha tsy mendrika izahay dia tsy toerany fanahy masinao, satria masina ianao, nefa ny tokony ho tena ho tempolinao tokoa izahay araka ny teninao, satria tokony tempolinao izay, tokony tempolinao izay fanahy masina, ka mamindra fo aminay, mamela ny heloka Esoa, amboary izay, avaozy izay, okenao anadio anay tsiraray avy, izay tena mitady ianao Jesosy, tena mibebaka aminao marina tokoa Jesosy, mamindra fo aminay, mamela ny helokay Jesosy. Tompo, sotronay Jesosy ny ranao, sotronay Jesosy ny ranao, anadio ny taovanay manontolo, anadio ny momba anay manontolo Jesosy, oka ny ranao andoro izay tsy novoleny tananao ao anatinay, oka ny ranao andoro ny aretina rehetra izay mitaditady forona amin'ny tenanay, ao anatin'ny tenanay. Ny ranao Jesosy dia afo mandevina Jesosy ny aretina rehetra, ny fahavalo rehetra, ka diovy Jesosy amin'ny ranao Jesosy ny tenanay manontolo, oka ny lalandranay Jesosy ny ranao no ikoriana ao, satria zanakao izay, zanaky lanitra izay. Tompo, diovy ny taovany manontolo amin'ny rano soa, ny aretina mitady forona Jesosy dia tsy manan-kery aminay zany fa resany Jesosy, ianao tompony manadio anay, manafaka anay Jesosy. Tompo, mamela anay tsiraray avy, avaozy izay tsiraray avy Jesosy, amboary
sasao jesosy amin'ny rano hosoa, sasao amin'ny rano hosoa jesosy sy zanakao tsiraray avy zay manatrika eto. Mangataka aminao koa jesosy ho an'ny ankonana itsiraray avy. Oky anao jesosy amindra fo amin'izay manana ankohonana. Oky anao amindra fo amin'ny ankonana itsiraray avy jesosy. Mamela ny eloko ny zanakay, mamela ny eloko ny vadinay jesosy zay manambady. Amboary jesosy ny itsiraray avy. Oky anao anamboatra, oky anao amindra fo jesosy amela eloka jesosy ny ankonana itsiraray avy. Tompo diovy amin'ny rano koa jesosy izy ireo, mamindra fo amin'izy ireo anao jesosy malala o. Oky anao anamboatra ny tsiraray avy jesosy satria zay tompo ina moa jesosy no vitanay, fa ianao jesosy no tompon'izao rehetra izao, ka mangataka ny famindramponao. Sasao amin'ny rano jesosy, sasao amin'ny rano jesosy ny ankonana itsiraray avy. Jesosy tompo, oka ny rano koa tompo no sotrony izy ireo anadio ny taovany itsiraray avy. Jesosy eo mamindra fo amin'ny itsiraray avy ianao. Mifona kosa jesosy ho an'ny fianakaviana itsiraray avy. Mamindra fo ianao amin'ny fianakaviana manontolo azy zanakao rehetra manatrika eto. Oky ianao tompo amindra foa, amelay eloka ary ampifo jesosy ny itsiraray avy mba hiverina aminao. Tompo malala o, mangataka aminao. Oky ianao jesosy amindra fo koa amin'ny tandrazanay amin'ny gasy rehetra. Mamela jesosy ny tsiraray avy, mamindra fo, amboary jesosy, amboary jesosy ny toe-tsainy zanak'olombelona rehetra. Naizanaiza tompo no misy an'izy ireny. Oky ianao amindra fo anamboatra jesosy ny toe-tsainy zanak'olombelona tsiraray avy. Ray malala o, mpamela eloka ianao, mpamindra fo ianao jesosy, ary ianao no afaka manadio jesosy amin'ny rano hosoa. Amin'izao andro ho avy zao jesosy amin'izao fotoana fahatsiarovana jesosy nanjotrahanao ny fanahy masina tamin'ny ireo mpianatra. Oky ianao jesosy androtraka ny fanahinao jesosy amin'ny zanakao tsiraray averan-tany jesosy. Oky ianao tompo anjotraka ny fanahy masinao amin'ny zanakao tsiraray averan-tany, satria Andriamanitra velona ny Andriamanitra tomponay, ary Andriamanitra marina sy mahitsy no tomponay. Amboary jesosy, avaozy jesosy iorina tsara zanakao tsiraray avy jesosy. Ianao no tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Ianao lay marina sy mahitsy jesosy, ary tsy misy toanao. Ianao rery ihany no azo teraina, ianao rery ihany no azo ankalazaina tompo, ary ianao rery ihany no andrandray ny tany jesosy io. Mamindra fo amin'ny tany ianao, mamindra fo amin'ny asan'ny tananao. Rakofy ny fanahy masinao ny tokantranonay tsiraray avy, rakofy ny fanahy masinao ny tenanay tsiraray avy. Oky ianao fanahy masina hiara-dia aminay, oky ianao fanahy masina mpianatra anay, oky ianao fanahy masina hanovanay, oky ianao fanahy masina anavao anay, oky ianao fanahy masina anavao anay isan'andro isan'andro, oky ianao fanahy masina anavao anay, avao zay fanahy masina. Oky ianao anazava anay, oky ianao hitari-dalana anay fanahy masina. Amboary zay fanahy masina, amboary zay fanahy masina, ampenary zay fanahy masina, mitenena foana aminay ianao. Oky ianao hiteny aminay foana fanahy masina, oky ianao hibitsika aminay zay tokony ataonay, satria tsy mahavita tena izay, tsy mahavita tena izay. Ka mangataka ny famindramponao jesosy, mangataka ny famindramponao jesosy. Tompo, mifony izay ho an'ny zavatra miseho eran-tany jesosy. Mifona ho an'ny tany izay tompo, ny amin'ny gera etsero, ny amin'ny olana maro samihafa jesosy hoentina eo aminao. Mamindra fo jesosy, mamela eloka jesosy ho an'izao tontolo izao, satria Andriamanitra mpamela eloka ianao. Oky ianao jesosy hiaro ny asan'ny tananao, oky ianao jesosy hikarakara jesosy ireo izay mijaly jesosy io. Tompo malala o, maro jesosy ny mijaly, maro jesosy no tsy hitan'izy ireo tsoa izay ataony jesosy, ka mangataka ny famindramponao. Jesosy tompo, marina sy mahitsy ianao ary tsisy toanao. Misaotranao jesosy ny amin'ny fotoana teto anio, satria teto ianao. Teto ianao fanahy masina nampahery anay,
nanavao anay indray. Aoka tena homendrika ho tempolinao izahay. Aoka izay tena homendrika eo anatrehanao. Satria ianao ilay fanainy iray lehibe indrindra. Ianao ilay masina indrindra. Ary tsy misy toanao. Ka misaotra anao ny amin'izao andro alina izao. Misaotra anao, mankasitraka anao. Apetraka eo aminao ny andro alina. Aoka ianao hiaro anay Jesosy. Aoka ny anjelinao hitombo manodidina anay, hitombo malala hiaro anay tsirairay avy. Satria tompo mila anao izay. Andriamanitra mahitsy ianao. Andriamanitra mendrika derainao ka misaotra Jesosy. Misaotra tompo. Apetraka ianao Jesosy izao andro alina izao. Aoka ny anjelinao hitombo manodidina anay. Apetraka ianao Jesosy ny ampitso. Aoka ianao tompo hitantana izay rehetra ataonay mba ho voninahitra ho riry any. Mankasitraka Jesosy, misaotra Jesosy. Anaranao tompo novanay izao vavaka izao. Ametrako izao vavaka izao Jesosy malalao apetraka eo tongotrao. Ka misaotra Jesosy, misandrata Jesosy, mideranao, mankalazanao. Voninahitra ho anao ray, voninahitra ho anao Adonay, voninahitra ho anao El Shaddai, voninahitra ho anao Yeshua Mashiach, voninahitra ho anao fanahy masina. Ianao ilay telo fa iray, ka misaotra anao, misaotra anao. Aleluia, aleluia, aleluia. Tompo, apetrako eo tongotrao Jesosy zany vavaka zany, izao fotoana izao mba ho voninahitra ho reny any. Mankasitraka Jesosy. Aleluia. Amen. Amen. Aleluia. Rehefa malalao amin'ny tompo, izay ny fotoanantsika anio dia samy mahery daholo dia mijoro tsara dia engany mifanahy masina ameno antsika tsiraray avy amin'ny andro Pentecosta, na tsy ny andro Pentecosta ihany na dia tsy andro Pentecosta ihany fa isan'andro mihitsy engany ho feny mifanahy masina antsika tsiraray avy. Mahery izy daholo tompoko dia tahian Jesosy daholo. Amen.